tena be mihitsy ny tahotra. Fa rehefa resinao ny tahotra, rehefa matoky teny ianao a, dia tsy maratra fahatany a, ny accident mety misy ihany indraindray hoe sendra ny tsinapozina dia maratra. Fa ny tahotra aloha izany a, ao anatin'ny skety tena misy an'izay daholo ny mpanao skety rehetra. Fa ireny izany ao anatin'ilay toetsaina skety, mila hidivana daholo izany, mila resena daholo izany raha te handroso. Lofo Nirina ny anarako a, mpanao skety eto Madagasikara. 25 taona raha ny taona nanaovana skety dia efa ataontsika hoe 20 taona amin'n'ity taona ity. Dia ilay izy passion ny tombohany fa amin'izao ilay izy efa asa sy hoe fivelomana mihitsy. Tamin'ny taona 10 sy 8 arivo, tena mbola tsisy ny Facebook, mbola tsy dia nalaza be ny YouTube, fa jeu Tony Hawk Pro Skateur izay ny hitako. Dia hoe mety tsara kosa raha mba manandrana hoe tena mety ve izany, tena izy ve izany, tena azo tanterahana ve. Dia avy eo moa nahita mpanao skety teny an-dalana teny nanao an'ilay izy. Dia nanangam-bola teny dia nahazo skety anankiray vita snoby izay. Tamin'iny ny anatra ny sosa. Tsisy hoe tuto tamin'izany, tsisy hoe tuto na ilay hoe fampianarana fa fanampiana teny. Dia nahita video avy eo dia nanomboka nenahay. Dia nanenjera nanaratra dia tao foana dia hatramin'izao mbola tafajanonao ihany aloha. Moa le vondrony mpanao skety eto Madagasikara koa efa mibetsaka fa tamin'izany vitsivitsy kely. Dia izay koa mahatonga an'ilay izy hoe mbola tafajanona tao. Le toetsaina hoentin'ilay skety koa tsara be. Raha ny mpanao skety hoe tiako indrindra dia misy anankiray izay tamin'izany nanomboka skety, video hitako tamin'izany fotoana izany. Misy an'izay hoe Chris Cole izay, izy moa izany légende na skety teratany amerikanina izy a. Dia avy eo amin'izay ny skateur be dia be dia manome inspiration daholo nary Shane O'Neill raha Chris Jocelyn na eny manome inspiration na inga Tony Hawk ary dadabe Tony Hawk. Izy hatramin'izao izany tena hoe mbola makaka amin'ny piso maro ihany zavatra ataony. Ny skety nampiasaiko hatramin'izay aloha tsisy namboariko e, novidiana daholo satria eto Madagasikara tsy mbola misy hoe mpamokatra skety na hoe skety vita malagasy. Amin'izao fotoana izao efa miezaka misy orinasa tsy miankina miezaka hoe hamokatra skety vita malagasy, fa hatramin'izao aloha dia mbola any Eropa na any Amerika daholo ny afarana dia tsy maintsy mividy ny skety izany. Fa efa nketrika ihany nandritra izay 10 taona izay hoe anamboatra, fa tena sarotra, tsy maintsy mividy. Raha ny olan'ny skety eto Madagasikara aloha dia maro tokoa. Anisan'izany ohatra ny fotodrafitrasa na ny infrastructure, ny skate park ny tiako tenena. Dia lasa mahatonga an'ilay ankizy milalao eny amin'ny arabe, eny an-dalambe eny, dia mifamaly amin'ny polisy, dia fanenjika amin'ilay olona mila fanisantariny a, tsy ho sécuritaire zareo na tsy hoe ao anatin'ny tena toerana afaka ilalaovany sy isandratan'izay. Ny olana manaraka an'izay koa angambany a ny skety lafolafo satria euro sy dolara daholo ny hoe prix ana skety na hoe rehefa hividy skety. Dia rehefa vadika ariary izay vidina skety izay dia lasa mitangana be. Dia vitsy ny ankizy hoe afaka mividy skety, fa ilay skety efa ratsiratsy ireny ny angatahana dia ireny ny lalovy. Raha zavatra hoe azoko sy hoe nampianaran'ny skateboard anahy aloha raha za manokana dia ao anatin'ilay hoe fiainana andavanandro, hoe ampiarina amin'ny fiainana andavanandro a, ny toetsaina aloha izany lasa hoe tia mizara ianao a, tsy tia teny ianao. Fa ianao rehefa manao skety individuel be ilay izy hoe ianao rery manao anazy, fa rehefa tsy eo ilay namanao rehetrarehetra mampirisika raha tsy miencourager anao izy hoe atao fa vita lay io a.
de tsy mavita ianao fa ohatra ny manao zavatra rery a ny toetsaina izany aloha no vainy skate de misy koa ilay izy hoe lasa ataoko hoe lasa tena hoe miady ianao amin'ny fiainana satria amin'ny skate tena zavatra anankiray trika anankiray na style anankiray na telo segondra mety ho adin-droa ny vitanao ilay izy de raha mora kivy sy mora leo ianao moa izany dia tsy havita mihitsy tsy voatra mihitsy ny skate mampianatra an'izay hoe tena ratsy vita io tsisy miala eo a na maratra ary a na tapaka ny skate a hiverenana amin'ny andro manaraka dia ny ankoatr'izay koa ny fomba fijerin'ny zavatra tena ovain'ilay skate raha sanatria misy olona sahirana izao dia hitanao hoe iny raha olo tsotra mijery an'ilay sahirana dia te hanampy izy fa raha mpanao skate mahita sahirana dia te hiaina amin'ny sahirana iny izy dia te hanosika an'azy hiala amin'ny fahasahiranana izy izay angamba ny ataoko hoe hitako hoe mampiavaka sy zavatra nentin'ny skate ho anahy zavatra azoko tamin'ny skate resaka tahotra sy ny skate tena zavatra roa tsy afaka misaraka ireo tena be dia be mihitsy ny tahotra fa ao anatin'ilay toetsaina voizina amin'ny skate koa ny andresena an'izay tahotra izay raha tia vita zavatra ianao a na anaty competition na rehefa manao vidéo dia misy tahotra dia rehefa izay tahotra izay mibahatoerana dia tsy mahavita nininina mihitsy raha mahavita zavatra folo ianao roa sisa mahavitanao fa ireny izany ao anatin'ilay toetsaina skate mila edivana daholo izany mila resena daholo izany raha te handroso sport extrême ny taranja moa izany hoe skateboarding sport extrême dia ny ratra madinidinika nisy be dia be foana ny fianjerana fa mbola teo foana efa misy fotoana tena tsy mahafaka mandeha mandritra ny roa volana fa ilay izy arakaraka ny tena hoe matafalatsaka anao anatin'ny lalina mihitsy hoe tena voa dia eo ianao no te hiarina dia ohatr'izay ihany koa amin'ny fiainana hoe te hitraka amin'ny fiainana dia na dia vao mety ombokary ianao fa tsisy hoe tonga dia eny amin'ny tapony fa tsy maintsy mainga avy aty ambanina mankany ambony dia ohatr'izay ihany ny motivation hoentin'ilay skate hoe rehefa navoanao iny a dia traumatise kely tsy haiko hoe inona ny ilazana an'izay fa tena matahotra be ianao amerina an'ilay figura navoanao fa averina ilay izy dia rehefa tonga any ambony a dia mety ihany avy eo dia izay mahatonga an'ilay izy hoe na maratra be takiny iny ary dia anoy ihany a dia ok mety ilay izy ny afatra tiako ampitaina tena sport rehetrarehetra dia tsara daholo fa raha ny skate manokana ny jerentsika dia anisan'ny tena hoe zavatra mahafinaritra na ao anatin'ny extrême izy dia mitondra fampianarana amin'ny fiainana ohatrany hoe école de la vie mihitsy ny ilazana an'azy a dia ankoatran'izay koa ny skate a mame anao motivation a mame antom-pisiana amin'ny fialamboly ilay izy a mame antom-pisiana amin'ny asa dia egnane ho ratsa rehariahan'izao tontolo izao ny eto Madagasikara amin'ny resaka skate a isy hoe amin'ny jeux olympique manaraka misy mandray anjara ny skateur malagasy a egnane ka ho lasa hoe tena misy skateur fatadaza tsy mena mitaha amin'ny sport rehetra ny skate izay angamba fa dia misaotra anareo ny aina.